Vohitra tsy afa-misaraka amin'ny lalasoa Ambohitra Andrianana-Ary, faritra Atsimo-Antsinanana Antananarivo. Anisan'ny mampiavaka azy ity ny asa tanana fiveloman'ny mponina eny an-toerana, fanaovana tavim-boninkazo izay nahasarika ireo mpizahatany. Fitondrana an'ireo sedra dia an-tongotra indray taty amin'ny faritra somary Atsimo Antsinanana ny tanànan' Antananarivo ny marimarina kokoa dia niainga teo Lasoro ny dia an-tongotra dia nipaka teto Ambohitra Andrianana-Ary. Ary rehefa vita ny sedra dia an-tongotra izay dia nisy ihany koa ny fanatontosana ny acrobranche tato amin'ny corporate adventure. Fa ho an'ireo izay liana amin'ny asana seradia na ny gidy toristika dia efa misokatra indray ny fisoratana anarana ho an'ireo izay te hiofana seradia izany miaraka amin'ny ofisy paritry ny fizahatany. Izay fisoratana anarana izay dia hifarana amin'ny 5/15 ny volana novambra ho avy izao. Ary aorianan'izay kosa dia ireo ataontsika hoe andiany tamin'ny titonty dia efa hisedra ihany koa ny fanadinana ministerialy miaraka amin'ny ministeran'ny fizahatany. Fitsidihana manaraka dia ho tanterahana ny 23 oktobra iainga ao Anjiro mankany amin'ny Riandranona Andriamamovoka dia tongotra 16 kilometatra. Izay liana ny amin'izany dia anatona eny Antaninarenina.